Mety hisy fotoana na hisy fotoana ianao amin'ny fiainanao hanana eritreritra hoe tsy tia anao ny ray aman-dreninao. Tsy tia anao ny ray aman-dreninao satria tsy mahafeno ny zavatra ilainao. Tsy mitovy ny fanaon'ny ray aman-dreniny hafa. Dia matetika avy amin'izay foana no ankahalana ny ray aman-dreny, avy amin'izay foana no itezerana amin'ny ray aman-dreny, ary avy amin'izay foana no andatsana ny ray aman-dreny. Satria tsy mahafeno ny zavatra ilainao, tsy mitovy amin'ny ray aman-dreniny hafa. Ny ray aman-dreniny hafa mahavita mamela ny zanany hivoaka alina fa ianao tsy mahazo mivoaka. Dia tezitra ianao satria tsy mahavita ny zavatra ilainao ny ray aman-dreninao. Ohatran'izay no nahazo an'ity tovovavy anankiray ity. Teo am-piterahana an'ity zazavavy kely ity no maty ny reniny. Maty satria tsy ampy ny teo am-pelantanana, nefa ny zavatra nilaina teo am-piterahana be dia be. Nanomboka teo dia ny rainy no niezaka nanao izay fomba rehetra hitovizany amin'ny zanaky ny hafa. Nalefa tany am-pianarana, nozarainy fitiavana, nataony daholo izay fomba rehetra, eny na dia manana tsy fahatomombanana ara-batana aza ny rainy dia niezaka foana. Ary izay tsy fahatomombanana ara-batana izay moa no entin'ny ankizy mananihany azy sy manaratsy azy. Nanomboka teo no nankahalan'ny rainy satria tsy mitovy ny rain'ny hafa. Tsy nahasakana ny rainy nefa izany naneho fitiavana azy isan'andro isan'andro, eny na dia. Jelek, murah. Mama ngerti nggak sih perasaan aku? Aku bosan hidup miskin. Eny na dia tsy tsapan'ity zanany ary ny fitiavany azy. Dia indray andro nisy namany nanasa azy hamonjy ny tsingerintaona naterahan'ity namany. Vao teo am-bavahady fotsiny nefa izy dia efa tsapany ny fahasamihafana nisy teo aminy sy ireo olona hamonjy ny fety. Vao ny teo ivelany ihany izay fa rehefa tafiditra tao anatin'ilay toerana anaovana lanonana izy dia vao may nahita fa Maro ny zavatra tsy ananany nefa ananan'ny zanaky ny hafa. Ary tao anatin'ilay fety ihany koa no nahitany fa ny ory tsy havany manana. Dia vao may nasehon'ireto namany fa misy ny fahasamihafana teo amin'izy ireo. Dia iza moa no mahazo tsiny fa ny rainy satria ny rainy no mahatonga azy tsy hanana mitovy amin'ny ananan'ny hafa rehetra. Eny na dia efa miezaka isan'andro isan'andro ara ny rainy manao izay fomba rehetra ary indray andro ary dia entana tao an-trano ihany no namidin'ity rainy hamaliany ny hetahetan'ity zanany. Kok barang kita hilang semua, Pak? Apa? Ini apaan sih, Bapak ini? Apa sih, Bapak ini? Nofinofin' ity zanany moa dia nitovy amin'ny namany, mba te hanana finday raitra mitovy amin'ny namany, mba te hisakafo izay zavatra tiany rehefa amin'ny fotoana ilavany azy. Dia dia miezaka ny rainy manao izay fomba rehetra nefa hatezerana no avalin'ity zanany azy. Papa beli nasi, makan dulu. Alohan'ny hitohizan'ny tantarany dia hampahafantatra anao ny IMT na ny transfert d'argent à l'international novokarin'ny Airtel Money, izay fomba iray haingana ary azo antoka ahafahanao mandray ny vola raha mampiasa an'ireto fandefasana vola ireto ianao. Ary ireo olona efa mpandefa vola amin'ireto karazana fandefasana vola ireto konkoa dia fantaro fa afaka alefanao directement amin'ny Airtel Money an'ny olona akaiky anao ny vola. Raha tsy manana Airtel Money moa izany ilay olona akaiky anao dia manokafa Airtel Money. Dia ianao ilay mijery io, mba meteza anie ianao iray minitra e! Eo amin'ny toeran'ny rainy, inona no hataonao? Mety nandray fepetra ianao, fa ny rainy niezaka isan'andro isan'andro. Tsy nangataka fotoana fa naneho amin'ny fomba rehetra fa tiany ny zanany. Eny na dia tsy mahafeno ny fepetra nilain'ilay zanany ara ny fitiavany. Dia raha ianao no teo amin'ny toerany, raha ianao no niaina ny zavatra niainany, angamba tsy zakanao hoe nanao izay fomba rehetra ianao hanehoanao amin'ny zanakao fa tianao izy. Nataonao daholo izay fomba rehetra mba hitovizany amin'ny zanaky ny hafa, ary tsy nangataka afa-tsy ny fitiavana ianao, nefa inona ny tambiny? Inona ny tambin'ny zavatra nomenao azy hatramin'izay? Avonavona, teny marary, alahelo. Izay no mba azonao taminy, dia rehefa mibahana ao am-ponao izany rehetrarehetra izany, marary ny fonao, marary ny sainao, mibahana ao am-ponao sy ao an-tsainao izany zavatra rehetra izany, nefa tsy tsapany fa tsy an'azy ny fotoana. Ny antony anaovany an'izany dia tsisy tompon'ny fotoana izy mianaka. Dia hitanao, hitanao fa. Tsisy tompon'ny fotoana marina tsika, tsisy mahalala hoe rahoviana, iza ary aiza no mety andehanan'ny olona eo akaikinao na ianao. Dia ohatran'ity vehivavy ity ianao rehefa tsy mahay manararaotra ny fotoana tokony iarahanao amin'ny olona tena tianao, mizara fitiavana. Tsy mila tambiny aminao, nanome fitiavana feno anao, tsy nisy tambiny, tsy nisy fepetra, nefa tsy norarahianao, notsinontsoniavinao, dia rehefa tsy eo tsony le olona vao tsapanao ny fitiavany, dia tonga amin'ilay fitenenana ianao hoe nenina. Nenina satria tamin'izy teo tsy vitanao izay tokony nataonao taminy. Dia anisan'ny zavatra marary indrindra izany hoe nisy zavatra vitanao, hainao ary tsy nila fepetra tokony nataonao tamin'ny fotoana nilavana azy tsy nataonao ka nivadika fanenenana. Aza miandry fotoana hoe hanenina fa ataovy izay zavatra tsapanao fa vitanao eo no eo. Aza miandry fotoana na fepetra tsara vao hanana eritreritra haneho fitiavana any olona maneho fitiavana anao satria marary ny mihaino an'izany teny izany hoe raha tsy tsapanao ny fisiako dia ho tsapanao ny fahabangako. Ka averiko ihany hoe aza mangataka fotoana fa tsy tompon'ny fotoana ianao ary aza adino fa ny atao hoe fahasambarana akory tsy hoe manana an'izay ananan'ny rehetra fa mahay manaja sahady izay efa eo am-pelatanana. Averiko farany ho antsika rehetra izay mampiasa an'ireto karazana fandefasana vola izay hitantsika amin'ny sary ireto fa afaka alefanao directement amin'ny Airtel Money an'ny olona tianao handefasana vola izany. Mazava ho azy fa raha tsy manana Airtel Money ny olona tianao handefasana vola dia mila manokatra Airtel Money. Izay fotsiny dia voaray ny vola alefanao any tsy mila hoe makaiza na makaiza fa ao an-trano ihany dia vita ny chocolat.